Hanapaka ao am-pontsika anie ny fiadanan'i Kristy. Amen. Isaoranay ny anaranao Ray ô, isaoranay ny anaranao fa akaiky anay Ianao a, ary tsy mitsahatra Ianao ny mamonjy anay sy manafaka anay a, na dia eo ary ny maha mpanota anay dia tsy manary anay Ianao satria sitrakao ny hanananay fiainana, dia ilay fiainana be dia be ao aminay zanakao. Dia mitenena indray Ianao Jeso fa mangetaheta Anao ny fanahinay a, amin'ny anaranao Jeso anaovana izany. Amen. Ny anjara mofonaina ho antsika amin'ity andro sabotsy 10 jolay 2021 ity ry havana dia fila ny bokin'i Hosea toko faha-11 andininy efatra voalohany. Hosea toko faha-11 andininy efatra voalohany. Amin'ny anaran'i Jesoa, fony mbola zaza Israely dia tiako izy, ary nantsoiko hiala tany Egypta ny zanako. Nony nisy niantso azy, dia vao mainka nandositra ireny izy, ho an'ireo bala kosa no hamono ny zavatra atao fanatitra, ary ho an'ny sarin-javatra voasokitra no handoroy ny ditin-kazo manitra. Fa izao no nampianatra an'i Efraima handeha, eny, trotroiko tamin'ny saroka azy izy, nefa tsy fantany fa izao no nahasitrana azy. Tamin'ny kofehy fitariana olona no tariko azy, dia tamin'ny mahazaka ny fitiavana, ary efa toy ny manainga ny fehim-bava eo ambonin'ny Valanananiny aho ka nanomboka aminazy tsimoramora. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Tenim-pitiavana no azo lazaina na antsom-pitiavana no azo ambara koa eto amin'ity Hosea toko faha-11 ity satria mbola zaza Israely dia tian'Andriamanitra. Nantsoiny hiala ny tany Egypta izy. Fantatsika fa ny tany Egypta dia trano fanadevozana, tany nampahoriana sy nampijaliana ny zanak'Israely. Nantsoina niala avy tany izy, kanjo nony tonga tao an-tany Kanana dia nandositra niala teo anatrehan'Andriamanitra. Eny, nanolo-tena ho an'ny sampy moana, ho an'ny sarin-javatra voasikotra no nandoro ny ditin-kazo manitra ary namono zavatra atao fanatitra, dia Bala. Bala moa dia lazaina fa andriamanitry ny famokarana. na Andriamanitry ny fahavokarana. Teo anatrehan'izany anefa, dia tsy nitsahatra niantso ny Israely Andriamanitra. Izy rahateo moa nampianatra an'i Israely na Efraima koa nilazan'i Israely, handeha ireto notrotroiny tamin'ny sandriny mahery izy, nefa tsy fantany fa Andriamanitra no nahasitrana azy. Eto dia tamin'ny mahazaka ny fitiavana no tahian'ny zanak'Israely. Toloran-kanina sy nomeny sakafo izany fiahian'Andriamanitra azy. Amin'ity andro anio ity koa, tsy Israely ihany no nataon'Andriamanitra tahaka izany fa izaho sy ianao koa. Tsy mitsahatra miantso antsika Izy. Tsy mitsahatra mitady antsika Izy. Tsy mitsahatra maniraka olona Izy manambara ny fitiavany antsika amin'ny alalan'ny teniny. Dia nisy tadiny ve izaho sy ianao? Dia hanamafy ny fontsika isika tsy hanolotra ny tenantsika sy ny fo am-panahintsika ho an'ny Tompo? Sanatria izany. Amin'ity andro anio ity, hoy ny bokin'ny Ohabolana hoe, Anaka, atolory ahy ny fonao. Miantso ahy sy miantso anao ny Tompo aho. Mananako fiainana amin'ny antso fitiavana, antso izay andraisany antsika ho amin'ny fahatsarana ary hampandrosoana antsika handroso hatrany ho amin'ny lalana mamirapiratra, dia lalana mankany amin'ny lanitra vaovao sy tany vaovao. Dia ao amin'izany tokoa anie ny fiainako sy fiainanao aho, dia hanara-dia an'i Jesoa Kristy, lalana sy fahamarinana ny fiainana, tsy misy mankany amin'ny Ray raha tsy amin'ny alalany. Amen. Misaotra anao izay Ray ô fa tsy mitsahatra Ianao ny manolo-tanana anay. Tsy mitsahatra Ianao ny miantso anay. Tsy mitsahatra Ianao ny manirika olona hanangona anay ao Aminao aho. Fa ka na n'iza moa izay no manana teny fiainana mandrakizay. Koa amin'ity andro ity Tompo ô, dia aza avela lalitanovina ny sofinay, ary aza avela hanamafy ny fonay izay voakanao hiasa hatanteraka famonjena ho anay ka hampanekenao anay ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanay Ianao sy hanolotena ho Anao mandrakariva izay. Dia izany no irinay sy angatahanay amin'ny anaranao Ray izay nampianatra anay hiary hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra. Hamasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omena anie ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aiza mitonona anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, manao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Tanterahan'ny Tompo anie ny tsodrano izay tonona amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina. Ary ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra, hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo amin'i Kristy Jesoa. Matoky izay niantso anareo Aho, sady Izy ihany nanefa izany Aho. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.